Satria matoa misy ianao dia tian'Andriamanitra ho misy. Tsy ianao no naniry ho hisy fa antson'Andriamanitra ny maha-mpisy anao. Ny tsy fahalalanao no mahatonga anao mety hanome tsiny an'Andriamanitra noho ny tsy fahombiazana, fangidiana hitanao amin'ny fiainanao. Hoe nahoana ry aho no ary, nahoana aho no misy. Izany rehetra rehetra izany dia setrasetra ny fiainana izay misy fanahy ratsy. Fa ilay Andriamanitra nanome aina sy fofon'aina anao, nanome maosoandro, rivotra, andro, alina, zava-tsoa, dia tsy mankasitraka ny mampahory na mampalahelo anao. Izy te hanome anao fiainana, ary fiainana be dia be. Derao Andriamanitra. Noho izany dia hivavaka isika, asandrato ny tananao, mivavaha ankehitriny. Fanahy Masina ô vangio aho, kasio aho, sitrano aho. Jesosy Tompo. Hallelujah. Jesus name. Tompo ô hanasitrana ny marary anie Ianao, hamaha ny olana. Hira faha 819, Ny herin'i Jesoa, 819.